Raha eo amin'ny fiaramiasan'i Madagasikara amin'ny firenena vahiny kosa nitanterahana ny tolakandro teo teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny teny Anosy teny ny famelabelaran-kevitra narahana ady hevitra teo amin'ny tompon'andraikim-panjakana malagasy sy ny masoivon'ny Chine miasa sinoa eto Madagasikara ity famelabelaran-kevitra ity izay entina anomanana indrindra ilay fihaonam-ben'ny fiaramiasan'i Chine sy ny kontinanta afrikana. Fanatsarana ny fifandraisana sy ny fiaramiasan'ny repoblika entim-bahoakan'i Chine sy Afrika amin'ny alalan'ny fikaonan-doha ny fiaramiasan'i Chine sy Afrika na ny FOCAC. Izay no lohahevitra nentina nanontoniana androany tena ministeran'ny raharaham-bahiny miarahana tamin'ireo mpikambana amin'ny governemanta vitsivitsy ny masoivoan'i Chine Andriamatoa Iangmin ary ireo tompony andraikitra isatsokajiny avy amin'ireo ministera manana fiaramiasa amin'ity firenena ity. Ny faran'ity taona 5 sy 8 ity dia ho tanterahana amin'ny Pretoria any Afrika Atsimo izany fihaonam-be antsoina hoe FOCAC izany izay andraisan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny afrikanina sy sinoa anjara feno. Ity fivoriana tao isaky ny 3 taona ity no hamariparitana ny fiaramiasan'ny kontinanta amin'ny firenena sinoa. Manana ny anjara toerany ve Madagasikara ao anatin'izany fiaramiasa izany ary inona no andraisan'ny firenena malagasy manoloana izany fiaramiasa izany? Tokony ho partenaira privilegié tsika aloha de au moins en termes d'infrastructure satria izy manam-bola. Manam-bola izy manana fomba ny ihany koa nefa izy zay le enona ato zany. Tsy mitovy loatra ny approche ny tsirairay amin'ny fomba fanaovana financement indrindra amin'ireny construction anaovana BOT sy PPP ireny. Zay zany ny tena enona ato hoe ahoana marina ny azy zany ny fanaony a amin'ilay atao satria ipetsaka amin'ny firenena tena betabe ny infrastructure vita. Za zao ny tena an'izay ny isan'ny tena presioko hoe ahoana marina ny fanganana anomezana toky azy anome asitsika toky io satria tsika manana n'iny hoe ah vitan'izao vitan'izao nefa raha mijerena firenekafo ianao any amin'ny Afrika irena tena zatra lehibe mihitsy ny ataony donc tokony mifampiresaka zany izay ny tsara fa tsy fampiahiaho anatin'ilay izy satria mety samy manana ny fombany fotsiny amin'ny zavatra zay atao a fa mizatra etafitsika rehefa haitsika mametraka tsara azy a ohatra ny ataon'ny olona ve dia ho ratsy fa tsika no tokony miala amin'ny dépassé an'izay satria efa misokatra izao tontolo izao. Nandritra ny famelabelarana dia samy nanamafy ministry ny raharaham-bahiny Beatrice Atala sy ny masoivoan'i Chine Andriamatoa Iangmin fa i Madagasikara no anisan'ny nanosika sy namolavola ny FOCAC. Marihana fa Ramatoa Lira Ratsifandriamanana izay ministry ny raharaham-bahiny tamin'ny taona 5 sy 7 no namolavola tamin'ny Beijing ity fiaramiasan'i Chine sy ny kontinanta afrikanina ity.